Ny mety ho toetr'andro eny an-dranomasina ny alarobia 20 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 21 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifindrahona vitsy ny any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe na airy ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy ny tolakandro. An'onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny any atsimon'i Ampanihy. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifindrahona ny manamorona ny Melaky. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifindrahona mahalana ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona mahalana ny any atsimon'i Nosy Be ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja anodidina ny 4,5 metatra.